Efa misy eto Madagasikara ny orinasa misehatra amin'ny resaka bourse de commerce izay tsena iray anamorana ny fifanakalozana eo amin'ny akora fototra na ny matière première. Mivoatra trano ny fifanakalozana azo atao ao anatiny izany. Mbola betsaka ny tsy mahalala fa misy ny fiantsehatra amin'ny resaka bourse de commerce eto amintsika. Ny bourse de commerce izay tsena iray anamorana ny fifanakalozana ary ahitana mpividy sy mpivarotra akora fototra. Ho antsika eto Madagasikara dia ny taona raiky ambin'ny folo sy roa arivo no nifoana ny Mercantile Exchange of Madagascar na MEX Madagascar, fa ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo izy no nanomboka niodina araka ny tokony ho izy. Telo amby roapolo amin'izao ireo akora na produit anaovana ny fifanakalozana ao. Vokatra vaovao izay nampafantarina androany ny antsoina hoe option ary manomboka amin'ny 3,000 ariary ny vola farany ambany azo ampiasaina amin'izany. Courel, consultant international MEX Madagascar. Amin'ny alalan'ny finday Android moa no azahoana izay trading option. Option zany dia ahafahana miprevoaran'ila matière première miakatra mamidina dia ahafahana koa prédéfinir ny risque sy ny rendement. Zay zany tombony investissement simplifié ho an'ny olona rehetra izy zay mahatonga an'izay azy accessible ho an'ny olona rehetra. Manomboka amin'ny 3,000 ariary ny contrat anankiray minimal hatramin'ny 30,000 ariary. Hatreto aloha dia matière première or asarachemany misy option est disponible sur plateforme Android. Sur investissement 60 à 70% selon le montant investi. Nambarany Italia arabaratra Mohamed Abdul Yunus fa mivoatra ny sehatry ny bourse de commerce hatramin'izay nisiny teto amintsika. Mahatratra 300 amin'izao ireo antsoina hoe traders ary 700 ireo courtier. Ho an'i Rosalina moa dia misy ny fiofanana atao maimaim-taona isaky ny zoma.